Donakafo. Donakafo. Topilasy tompoko vavy dia manjoatra ny onjam-peon'ny Top Radio anao amin'izao arivarivan'ny alakamisy fahadimy ny volana jolay taona 2024 izao. Tonga ao anatin'ny fandaharana Donakafo isika ny Donakafo. Amin'ity ariva ity dia mandray vahiny Andriamatoa Olivier Rakotovazaha. Zany anarana zany dia tsy vaovao aminao zany fa anarana efa faheninao maheno an-gazety amin'ainao manjerina ny fahitalavitra na ny radio. Fa amin'ity anio ity izy dia mivahiny mivantana eto amin'ity onjam-peo ity miarabanao Andriamatoa Olivier Rakotovazaha. Top Radio. Miaraba ny radio Top Radio zany miaraba ny mpiaino Top Radio ihany koa miaraba ny teknisiana sy anareo eto amin'ny Top Radio. Ya. Dolisy Ratovo no mikirakira ny lafiny teknika manao zay atomomba na ny feo afahanao mandray an'ity onjam-peo ity. Roland Briton eto amin'ny fitafatafana sénateur de Madagascar zany ny vahintsika. Izy ihany koa dia secrétaire général ny antoko MFM zany antoko zany dia antoko lehibe eto amin'ny firenena zany mpikambana ao anatin'ilay atao international libéral. Eto izy andiso nanamarina zany ary dia fantatro eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa zany international libéral zany raha horesahana momba azy lavo tapitra eto ny fotoana fa izy ihany koa dia efa ministre tamin'ny fotoanandro mahafantatra tsara mikasika ny resaka fitaterana zany horesahantsika avokoa zany fa ibahana ny politika. Mety ao anatin'ny vanim-potoana mangatsika ny andro fa ny olona tafa amintsika eto dia mafana fa inona fa dia hafana. Arak'izany ny fiarahana Andriamatoa Olivier Rakotovazaha tato ato. Dia moa zany misy hoe fitakiana, fanovana, tato ato resahana indray mikasika ny fifidianana namoaka daty be fifidianana ny gouvernement tao aorian'ny dinika sy ny fiaonany tamin'ny jeuni. 7 ny volana novambra no fiodinana voalohany ho an'ny fifidianana filoham-pirenena io zany 7 ny volana desambra ny fiodinana faharoa. Ny MFM manoloana an'izany famoahana daty zany. Tsy eno eno rô. Le izy azo zany daty eo io zany daty anaovana fifidianana filoham-pirenena. Raha ny fijery azy moa zany raha ny lalam-pandroana no arahana dia somary lasa loha kely izy io satria raha ny lalam-pandroana no jerena zany dia tokony 2 volana melo ny fataperan'ny fehim-potoana iasan'ny filoham-pirenena farafaingana zany na 2 volana melo ny fataperan'ny fehim-potoana iasan'ny filoham-pirenena farafahatarany anaovana azy zany hoe anelanelany 24 novambra sy ny 24 desambra ny tokony andanany zany atao hoe fiodinana voalohany na fifidianana zany. Ty zany lasa 7 novambra ny dikan'io dia niainga tamin'ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny fitsaranavo momba ny lalam-pandroenana fa hoe zana atao amin'ny maitany zany anaovana fifidianana. Dia iny zany izy mivoaka izy iny tsy vitany hoe mivoaka feno-voaka fotsiny fa efa misy didim-panjakana zany zay voafaritra ao anatin'ny lalam-pandroenana fa io no ietsona ny mpifidy meloha ny fotoana raha ny tokony io zany tokony hoe 3 volana meloha ny anaovana fifidianana farafahatarana zany ny voan'le izy ty zany lasa loha namoana an'le didim-panjakana dia zay zany le izy raikitra zany fa dia hiditra amin'ny fifidianantsika. Hiditra amin'ny fifidianantsika. Ny antoko moa amin'ny antoko azo manana tanjona ny ray fifidianana ao an'ray fahefana fitatana amin'ny firenena ao anatina ataontsika hoe fifidianana demokratika. Ny MFM teo alohaloha teo mbola mety mitohy zany fa eto ianao moa zany ianao koa secrétaire général ny antoko nisy karazana fitendrezam-paritra nanao karazana flankevim-paritra nareo tany amin'ny faritra Nosy tao Tolanaro, tany amin'ny Vatovahafitonany, tany amin'ny Manakara, tany amin'ny faritra hafa ihany koa. Midika ve zany fa andray anjara amin'ny fifidianana ny MFM sa hoe fanentanana ny mpifidy ny mpikambana zany mba fanoana kandidana reo. Le izy efa fantatra fa ny antoko politika dia natao hiatrika fifidianana ary tsy vitany hoe mahatoko politika ihany zany
fa hitsarananay eo amin'ny sehatra iresa-pirenena satria araky ny fahavolazanao teo mpikambanao anatin'ny tambazotrany mpandala amin'ny fahafana sy ny fahalalahana zany na ny antsoina hoe libéral international na international libéral zay fomba itenena anazy ny MFM zany efa amatonany maro dia tsy maintsy mandray anjara amin'ny fifidianana fa zay zany ny fomba ahafahana mandray fahefana tsy maintsy fifidianana ihany zay zany de ny akoatran'izay zany dia tsy mifanisy amin'ny lalàna iresa-pirenena tsy mifanitsy ihany koa zany amin'ny sotoavina libéral tsy mifanitsy ihany koa zany amin'ny fomba fijery am'ireo zavatra nakatoavin'ny firenetsika eo amin'ny sehatra iresa-pirenena dika zany tsy maintsy mandray anjara fifidianana ary zay foana zany no atao mandray anjara foana zany hetsekilany etsy rehefa mieno amina onjapeo o amin'ny fanehoan-kevitra amin'ny alalan'ny tony anjo atarby samihafa to ny tangazety sy ny sisa de misy ihany koa apahany amin'ny mpanao politika malagasy zay mieritreritra fa tsy fotoanan'le fifidianana aloha zao fa mbola misy zavatra tokony fandaminana ny MFM na rozy efa nilomano sehatra ela atao amin'izany lafin'ny politika zany zay tokoa veloha zany zao ny tadavy le vanim-potoana hoe fandaminana aloha va fifidianana sa fifidianana no mampilamina raha vao miresaka fandaminana zany dia ny dikan'izay miataka amin'ny lalam-pandrenana zay zany nisy ny fandaminana natao tamin'ny raika amby 20 dirana tetezamita tamin'ny fifanarahana tao panorama tamin'ny 30 oktobra angambany raika amby 30 oktobra 30 oktobra nisy ihany koa ny nanaovana zavatra ohatry zany tamin'ny tetezamita lavabe teo 5 taona raha tao fandaminana sy fametrahana ny rafitra zany dia tokony anatin'ny vanim-potoana reo nanaovana azy ny MFM tamin'ny 2 jona 17 no nanao antsoavo ny tokony anaovana fanitsina ny lalam-pandrenana ka atao vondrom-boky tsy njara-pahefana zany ny fokotany satria zay ny fanorenana ny fotony fokotany dia tamin'izay fotoan'izay moa zany de samy nangingina ny sasany nanao tenda laza hoe akoho ve no vonoana de fa maka no entiny hoe anitsina lalam-pandrenana efa fantatra zany fa tsy maintsy hitsy ihany namboarina ny fitakina zany am'le fanorenana fotony resantsika am'izao fotoana zao efa lasa talony zany izy hay nametraka an'io le hoe amboarina io ny lalam-pandrenana avadika ho vonamba hoe tsy njara-pahefana ny fokotany ary tsy vitan'izay fa eo amin'ny sehatra iresa-pirenena zany izahay de efa nilaza mampikambana anay ao anatin'ny libéral international de efa nitenenina io mikasika io zavatra io de ny taniko moa zany na eno an'izany dia nakatò hoe tena zany tokoa ny lalana tokony ale fa tsy nahavitana resy lahatra ny akamaroany nareo sa zay no anaisana ro an'ity le hoe any hoe resy lahatra ngereto zany le tolondreto resy lahatra fa zao zany fatany le zavatra nylazainy melongy no atao io zany zao hoe ninona ny foto-kevitra na ataotsika fédéraliste enao na enao mpandala-ny firenena tokony enao tsy mizarazara na enao zy foto-kevitra tsy fantatry hoe républicaine de zao tsy maintsy miainga avy amin'ny fokotany daholo anao fanorenana ny fotony enao de tsy maintsy miainga amin'ny fokotany de inarany nanaovana nandaninandro raha ohatra ka nanaraka ny hevitray zany tamin'ny 17 nge fa nilamina ny fandendraraha na ny mpitondra fanjakana rehefa nanana soso-kevitra mikasika an'izany président république efa nilazan'izany koa fa de fa aminareo zany raisinareo mety karazana tahotra sy andanina fotoana
izay indrika eseon'le fandaniana fotoa satria taravony resaka an'io zany zahay lazaina hoe de tady fomba andaniana fotoana ndray ny fitondrana hoe analava ny fotoana ipetrahany eo fa rehefa jerena zany am'izao le fanareny fotony zao de mibaribary zaronge milazan'zany aimoro ny fifidianana zaronge mila n'le famelomorana fifidianana fa tsy ny izahay MFM zay nifantaky ny hatramin'ny voalohany izao tsy azo atao ny fifidianana raha tsy vita ny fampihavana pirenena zay raha tsy vita ny fanorenana fotony zay sasany aimoro io ny tena marina zany tsy vonona hiatrika fifidianana ny sasany dia atolaky ny any aminao izay alemena ao amin'izay de nandiso ny fomba fijeriny olona iverenana kely mikasika an'le daty nivoaka teo satria etsakiliny ihany koa misy apahana ampanao politika na de reo mieritreritra fa vonona hiatrika le fifidianana azy zay fa misy am'ireo moa zany efa nanambara fa ho candidat misy tsena mbola nyteny fa hitahita ihany ny fomba fietsiny sy ny ataontsika hoe fitetezam-pahatra zay ataony fa isan'ny ho candidat ho mpifaninana izy amin'ny fifidianana avy eo fa hoe le fanaovana fifidianana amin'ny fotoana vanim-potoana fahavaratra io de nampisy olana foana teto nefa mbola latsaka ao anatin'izany lay daty nivoaka mety manana ia am'izay tokoa hoe raha ny MFM zany hoe raha ny expérience hoe mety fiatraikany amin'ny fizoran'le fifidianana amin'le eritreretina hoe madio mangarahara mety hoaka hoekeny rehetra le fanaovana fifidianana ao anatin'izay vanim-potoana zay lazaina fa hoe fahavaratra zay ina moa ny ilaina amin'ny hoe mahitany anaovana fifidianana mba hafana manao fampelesakevitra zany sy mitety ny faritra rehetra hitondrana ny hevitra ho an'ny olona zay zany ny ilana n'le izy raha eo milafy ny climatologie zany eo milafy ny toetany de fantatra fa hatrany amin'ny farany volana novambra de mbola azo lazaina ao anatin'ny mahitany ihany sika ka ty zao 7 novambra de mbola ao anatin'ny mahitany zany ary 3 andro nanaovana fifidianana zany hoe manomboka aty amin'ny volana oktobra ty 7 oktobra eo zany tokony efa nomboka ny propagande am'izany dia manomboka amin'ny 7 oktobra ka hatrany amin'ny 7 novambra de mbola maina ny tany aloha zany hoe fa mba misy orana miraraka ihany any faritra sasany fa mbola azo lazaina hoe afaka miveziveziny olona ao anatin'io rehefa hiditra amin'ny volana amin'ny 2e tour zany any amin'ny 20 Desambra efa mirahafy tokoa ny orana fa mbola afaka mivezivezy ihany aloha ny olona ao anatin'izay am'izay vanim-potoana zay fa voary arina kely ny olo zany de fa tena fahavaratra io resaka hoe fanaovana fifidianana ao anatin'ny mahitany io efa nanomboka tamin'ny 1 miadevitra ary efa tena tao anaty lalam-pifidianana ny atrena fifidianana tamin'ny 3 zany lalàna zany hoe tsy tokony amin'ny mahitana anaovana fifidianana fa tsy mety voaja mihitsy hatramin'izao ina mahatonga an'io le mpanao politika mihitsy mahita hoe any no alabata moa tena resahana aloha tonga de itsina any no moramora kokoa le mpanao politika ve raha ny tena marina nge zao ny nanery atsika raha hitatsika zao raha tamin'ny 92 nge tao anatin'ny mahitany tokoa nanaovana fifidianana président république fa ny fifidianana sasany latsaka tao anatin'ny fahavaratra ny voaja tsy voaja ihany zany le hoe mahitany tamin'iny fotoana iny fa taorinan'izay de tsy voaja mihitsy le izy fa latsaka ao anatin'le ny farany teo arane zao de fanerena tany ivelany nanerena atsika hoe anao fifidianany nataon'ny fianakaviam-be raisam-pirenena efa fantatra hoe misy orana sisy fa de tsisy hevitra mihitsy fa tsy maintsy alefaso amin'ny fifidianana de ohatra nifakaiza am'izay moa le amin'ny titon ty ve zany tokoa mako resahana betsaka ndray mato Olivera Kotovazany amin'ny hoe misy fanerena ihany ataon'ny fianakaviam-be raisam-pirenena ty fifidianana zay ho atao ndray mitoraka ty amin'ny taona 20 zay tokoa ve lizy nareo moa zany ao anaty fitondrana ihany nazanaty zany mahafantatra ny aty volany hoe tena misy an'izay resaka hoe tsindry
avy any ivelan'izay sa hoe itsika teto toerana mihitsy no safidy anao an'io anatin'io. Ny toetra raha moa zany mitaky an'izay araky ny fanlazaiko teo amboalohany a tsy misy fomba hafa andraisana fahefana afa-tsy ame lala fifidianana ary isika nanao teteza mihitsy mandritry ny 5 taona de tena tsy zaka ny fianakaviam-be raisam-pirenena mihitsy ny nenana tao anatin'izay a na tonga atsika zany a tsy nahazo famatsim-bola na ihany koa nataony ireo vondrona iraisam-pirenena ireo a anjorom-bala malagasy zany nandritran'izay vanim-potoana zay de hoe raha ohatra ka mahita ny fahantrana sy ny fahasahiranana mianjady amin'ny olona zany a ireo olon'ireo a de nametraka hoe zay ngy tsy afaka manampy anareo raha tsy amy alala fifidianany raha tsy olom-boafidy no fampiraharaha aminay de tsy izay zany no nanery amin'ny idirana amina fifidianana na de ao anatiny ina moa zany fotoana mampisy ny orana am'izao fotoana zao a teo le tatim-pifidianana mivoaka fa mbola betsaka am'mpanao politika ihany koa no mihevitra an'izy iny fa karazana ballon sonde fitsapana ihany ny hevitry na ny mpanao politika na ny vahoaka amin'ny ankapobeny indrindra fa ny olom-pirenena zay tonga taona afaka anatanteraka an'izany adidy amin'ny hoe fifidianana zany karazana ballon sonde ataon'ny fitondrana ny gouvernement sy ny fitondrana misy hoe vonona sa tsy vonona fa hoe ny fanjakana de tena tsy tena mbola vonona satria hoe ny vola misy banga misy gapy ao 17 milliards d'ariary eo koa ny amin'ny hoe SACEM tsy taitaika ny fahatongavan'ny vola mbola tsy tena azoana manome antoka ahafahana manatanteraka liste koa zay tokoa vela izy olivera koa tena ballon sonde ve sa tena fa baolina raikitra ty raha fahalalako azy aloha ary ny voalaza teny amin'ny eny manjery de fa nivoaka ny didim-panjakana miantso ny olona hifidy amin'ny 7 novambra décret io raisy ny gouvernemanta tsy misy fomba ahafana mandravana io raha tsy décret ndraiky raikitra io zany raha ny apetraky ny gouvernemanta roa moa zany vao teo tamin'ny 20 volana jona teo vao nandinika n'ilay fantsina ny teti-bola ka ino mihitsy manko nametrahan'ny olona ny fanamarina io maninona aza tsy tafiditra tao le gap le hoe elanelana am'le vola tokony hoentin'ny fanjakana raha ny anjaran'ny fanjakana ao anatin'le kitapo-bola anatanterahana fifidianana nefa tsy hoe tsy hita soratra tao anatin'le LFR ianao eto afaka manamarina zany hoe aiza ary le fanjakana no ahitan'ny banga sa atao fitantarana ohatran'ny ahoana zay le fomba fitantarana ny vola mpanjakana zay hoe le izy zany raha ao anatin'ny teti-bola aloha zany atao anatin'ny lefi de fa niditra tao zany ny sorabola iatrina fifidianana satria taona ny fifidianana zany 2018 efa misy sorabola anaovana an'izany ao anatin'ny lefi tsy voaresaka taty anatin'ny LFR izy satria zavatra efa ao anatin'ny lefi hoe ny anjara briky hoentin'ny fanjakana iatrina fifidianana fa eo ihany koa moa zany hoe misy ny hoentin'ny fianakaviam-be raisam-pirenena zany amin'ny amenonany anjara ny anivelany zany mba atomombana ny demokrasia eto amintsika de misy fanampiana ohatr'izay zany hoentindrareo de ohatra ny fandrirarira fotsiny eo izy hoe aizany anareo fanjakana aizany ihany iny moa zany fa resaka fanao ihany satria sorabola moa tia ny resahana fa hoe le vola mirotsaka ao anaty kitapo zany ka hoe iatrana fifidianana no ady hevitra ny atsika ngeny fidiram-bola zavatra miankina amin'ny hetra sy ny sisy fa mialala an'izay zany everiko fa efa mifarana ny taona dikan'izany ny fahazahoana ny vola sy ny fanangonana ny hetra sy ny sisa mety tratra tsara mihitsy amin'izany fotoana zany everiko fa tsisy olana akory ny fitadiavam-bola iatrenany zany mety manana anaovana fifidianana zany rehefa resaka fifidianana ihany koa moa zany de resaka code électoral izy io na be resaka resan'ny antony sin'le hoe etsika ry amin'ny 13 mai zay mbola tsy mifarana moa hatramin'izao fotoana zao na somary miova endrika kely tsy toy ny tena ampiandohana ary misy tam'le namoahany tao amin'ny ivon'ny ACC zany le hoe ny heviny mikasika an'iny de hoe reto apahany reto andininy samy hafa reto afaka avoaka amoahana didy fampiarana reto andininy reto
nisy vitsivitsy teo nanaovan'ny fanamariana toy ny hoe nielanielany fotoana nanaovana fividinana faro ny fampiasana ny bulletin numéro 2 ny resaka bulletin unique ampiasaina amin'ny deuxième tour sy ny sisa nisy ny hevitra tamin'ny tokony mbola averinao dineny any anivonareo any anivon'ny parlement zany le mikasika le code électoral nefa moa zany de ohatrany hoe vita ho azy teo tena vita ho azy tokoa ve izy efa mipetraka tokoa ve izy tsy mampiasy adevitra tokoa ve izy voadio tiako tenenina hoe araky ny nampisy adevitra zay fototry le tsika samy hafa tokoa ve zany code électoral zany any mato Olivera Kotovazasa sa resaka tiana roitina ny zavatra kotra be deaibe ny laingy sy ny fitaka na fafy tany amin'ny olona hoe ty code électoral tia de teraka ady ifamono malagasy sy ny sisa ary mbola pinan'izany hoe io code électoral io de misakana amin'ny fanasaham-bato eny amin'ny tabilao zay mitsy zao le resahana ka tsy marina akory zany voizin'ny mpana politika sasany hoe tsy mangarara tsony ny fanisam-bato tsy atao pabebasy tsony fanisam-bato tsy marina zany ny ao anatin'ny lalàna io de isaina eny amin'ny tabilao tokoa ny fanisam-bato misy nefa na bobobobo amin'ny radio natao anatin'ny radio Miaramanonja zany na tamin'ny radio hafa sy ny télé fa zany ono ao anatin'ny io lalàna io zay zany de zavatra laingana fafy fa tsy marina zany ny faharoany lazaina tao anatin'izy io ihany keo de hoe amin'io lalàna vaovao de ampiakarana 5 taona indray ny firotsahana milatsaka votiana filoham-pirenena lainga koa zany tsisy an'izany ao de le fanitsina zany le lazaina hoe tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana de le hoe fanaraha-maso ny vola hoenti-manana fifidianana ho an'ny candidat zay ezahana mba vola madio vola tsy avy amina kolikoly sy ny sisa zay zany to anatin'ny lalàna iny zay mipetraka atao de iny zany indrindra fa le vola mivoaka avy any ivelany le izy manko misy candidat sasany manana vola avy any ivelany vola mety vokatry ny fanondranana tsokosoko volamena fanondranana bois de rose ohatr' zany le vola ananan'le olona de mipetraka any ivelany le izy de ampidirina am'izay hatrena fividianana de mahatsiaro tena hoe voasakatsakana am'izany de lainga am'izay no afafy mikasika an'le izy fa ny tena marina zany ny vola sasany mipetrany any amin'ny banky any ivelany sy ny sisa zany ary vola tsy madio zay isy hoe fanaraha-maso raha iny lalam-pifidianana iny zany no arahana de mety ho sahirakirana ihany de iny zany no nyravana tao le lazainy fitsarana avy mbola lampanorenana de mahazo mapitra zay tia ampidirina daholo zao de zay zany ny ina koa moa ny zavatra napetraka atao hoe ny fifezana neny aman-jery de mampifandanja sy ny sisa de ny zana de tsy mety zany fa avelao ny tompony hainao aman-jery sy ny sisa no mandamina ny fandraisana anjara fa tsy miroso am'izany fa fampifandanjany zany de tsy fantatra izy mahazo tombony am'izany ohatra zao hoe eto top radio raha ohatra ka misy latsaka zany toanan'ny top radio de tsisy tsony le fampifandanjana zany fa de hoe zay ny top radio atao ao anatin'le novainan'izay indray zany le izy de sy ny sisa zany ka le mikasika an'le code électoral io araky ny fitakina nataony sasany sy nataony fitsarana mbola lalam-panorenana le fanitsina tao anatiny tao zany dia vo ala ataotsika hoe voatandro angano no azo lazana azy hoe mba ahafahany tsirairay mandray anjara ao anatin'ny fifidianana ny amin'io lalàna io de mazava ho azy fa le code électoral de io no ampiarina zao ary le efa nivoaka mihitsy ny décret d'application tao anaty io nge le hoe tsy vitany hoe niantso amin'ny 7 novembre ka misy décret d'application nge efa nanaovana décret d'application zany le izy ny tena marina zany de zao
aza everitsika hoe olona dala sanatry ny vava ireto olona tafiditra ao anatin'ny gouvernement reto izay nanao angotenda teria kalamanjana teny Kianja ka tsy afantatra hoe iny ny tokony diso sy marina ao anatin'le zavatra fanapakevitra zay nraisy anaovany soni am'izao fotoana zao fa ny zavatra azo lazaina zany matona sy ny soni ka nakatoavana ao anatin'ny filakevitry ny gouvernement ary membre ao anatin'ny gouvernement reo olona le nitabataba teny amin'ny kianjan'ny 13 mero dika zany zavatra mety ary tsy apikorotana ary tsy ampifamono zany ilay code électoral zay nilazaina fa iteraka adetrano eto amitsika. Fa misy kosangiany amato Olivera Kotovaza ohatra le 7 andro elanelana teo amin'le fidenona voalohany sy fidenona faharoa anaovana le fampelezan-kevitra nofana 12 andro tsy tokony any amin'ny parlement kosa ve manovana zany andalatsoratra zany vo ekena ho akatoavana fa tonga de ohatrany hoe makatoeran'ny zay le nisy adevitra teo de hoe fa manindra ny fitsarana avy momba lalam-panorina makantoeran'ny législateur ao anatin'le izy fa tsy tokony hoe mba naverina tanina de fantange rehefa nyteny zahay tamin'ny 17 sy 20 fa fokotany moa zany no ndresana teo fa niampy tamin'io nge misy andininy ao anatin'ny lalam-panorenana io zay tsy azo tikaina de ny andininy fahina amby efapolo sy ny fahafito amby efapolo no mamaritra ny fotoana anaovana fifidianana tsy sitrapon'ny législateur mihitsy nanao ny 7 andro fa le fepetra napetraka an'ireo andininy lalànareo zay tokony nahitsy fa hoy izy ny sasany aza hitsy fa raha ao amin'io feo nanaovana fianianana de narana zany le izy de zay ny tratra ao anatiny hoe tsy possible ny anaovana propagande mihoatra ny 7 andro satria zao vita fifidianana de mbola miandry ny fivoakany résultat voka-pifidianana voaka iny zay vo fantatry hoe firy iza siza no tafiditra anao ny 2e tour de eo amin'ny vanim-potoana io zay zany vo andeha anota ny bulletin unique zany anaovana an'io ny fanaovana bulletin unique koa zany misy fotoana lava be satria bulletin unique nge tsy eto amitsika no atoty maninona moa tsy azo atoty antsika mba manana imprimerie nationale kosa rabato Olivera Kotovaza ny imprimer matona tao any ivelany any izy io de tsy zakatsika teto io nge misy appel d'offre nisy appel d'offre nge nanaovana an'io fa tsy zaka teto zany izy fa de any ivelany nanaovana azy ka nivokatry zay resaka rehetrarehetra zay de tsy nanana fa tsy 7 andro raha manaja ny andiny fahina ny 7 amby efapolo tsika amin'ny lalam-panorenana fa ny ACC moa zany rehefa nandeha ny adevitra de amboary eo ataovy 5 amby 10 andro iny moa zany hoe tsy azo ivalozany ny ACC fa afingeny nataony tamin'iny tena tafiditra ao anaty le décision le tamin'ny voalohany le tamin'ny voalohany izy zany nametraka hoe tsy araka ny lalam-panorenana io de rehefa aveo izy nanontaniany hoe mety ve any amitsiny an'io de izy namoaka avy araka lazainy atao hoe 5 amby 10 andro de zay zany ka tsy te hanitsakitsaka an'izay fepetra napetraka ny lalam-panorenana zay ny mpanao lalàna fa rehefa tonga moa zay ny ACC mahita hoe ampidiro ny 5 amby 10 andro de io zany efa tafiditra ho an'ny Andriamatoa Olivera Kotovaza ho an'ny MFM zany zao de hoe le adevitra resahana so ataontsika hoe roitina manodidina mety hoe fehezan-dalàna amin'ny fifidianana de mety efa lozan'ny toetrandro ihany zany fa zavatra efa milamina zany fa tsy tokony raha ny anay zany de efa nilamina efa hatramin'ny ela fa ny manapirofo ny filaminana zao dia ny décret nge soniavana ministre misy ministre be dehibe manao soniany ka efa manao sonian'io ny ministre Girivo manao sonian'io ny ministre Christine Razanamaso manao sonian'io ny izy atao izy le tery amin'ny 13 mai tafiditra anaty gouvernement atao André Augustin manan'olo sy ny sisa matory eo nanao soni zany de mety io zay ny fanahitany efa mety efa hatramin'ny ely matsy izy nanao soni izy zany tena hoe tokony tenenao amin'ny olona ny marina manodidina ka zay indrindry ka lehilahy nga afafy ngeny tsy mety adevitra koa eto amintsika eto Andriamatoa Olivera Kotovaza mikasika ny hoe tia rafitra de misy moa zany karazana misy mpanao politika apahana mpanao politika malagasy miteny hoe tena io tena crise systémique io fa le rafitra eto amintsika mihitsy tsika moa zany misy an'ity karazana ohatrany hoe
ohatra hoe bicaméral zao misy sénat de misy assemblée nationale ny exécutif misy ariny présidence de aty misy primature de tonga ty ananana aty misy fitsarana ihany de misy aty miresaka kolokolo fotsiny de aty mavesatra be ho an'le firenena nareo amin'ny MFM nareo fa nanana vina mpiarahamonina andaminana ny tany sy ny fanjakana tena zany tokoa ny tena isa mahareraka atsika ity hoe tena be loatra ny rafitra de miteraka procédure lava be de miteraka ohatra ny fifanitsahana andraikitra de eo zany de la ny andro amin'ny hoe sur la forme sur zao de taraiky eo ny fond le fanitrana ary socialement zay indrindra le rafitra isika de nametraka rafitra efa hatramin'ny ela zany ary tsy afapo tamin'ny rafitra ny olona tamin'ny 2020 any nge zany de fa nisy fanovany de nialitsika tamin'ny repoblika voalohany de nitra anatina tetezamita tamin'ny 2020 de ohatr'izay ihany koa zany ny mbola rafitra ihany no natrena satria tao anatin'ny 2020 ane zany no nidirany ty resaka fokon'olona ity satria rafitra natsofoka io ny iza moa zany colonel Ratsimandrava no napiditra an'io zany ametrahana ny fandaminana hitondrana tany sy fanjakana teto eo efa nisy rafitra napetraka teo tonga ny 75 nisy rafitra natsangana nge ny rafitry ny anaovana révolution nationale démocratique nisy rafitra napetraka teo de nitsapany olona ndray fa tsy mety ndray io fa andao anamboarana constitution ary eto zany anisan'ny nandray anjara tamin'izany ny antoko MFM zay ady hevitra ny fanaovana tamin'ny fitondrana tamin'izany filodideratsiraka ny hoe fanitsina ny olona fanamboarana ny olona lam-panorenana io de mazava ho azy any rafitra no resahana tao de ny MFM nitondra ny volavola andalam-panorenana tamin'ny 70 de lasa nanaovana ady hevitra era Madagasikara moa zany nanaovana forum national forum régionaux sisa niteraka fatiolona moa ny afarany teo satria tsy nitovy ny hevitra tamin'ny fédéraliste sy ny sisa fotoanandrony de rafitra foana zay io rafitra io ny fomba fananganana ny rafitra de ao anatina tetezamita dinganiko ny zay fotoana hoe tany amin'ny 1.20 zay manapahatonga ny aty amin'ny 7 nanana fotoana tokoa tsika nijerevana an'izay fandamina zay ametrana ny rafitra eto Madagasikara andritra ny 5 taona tetezamita fa variana fotsiny ao varina no zavatr'inona moa taona tetezamita no tsy tafatsangana tao anatin'izay ny rafitra tena hoe tedavana afana mampandroso ny firenena ka mety zay mahatonga le apahana mpanao politika amin'izao fotoana zao hoe rotana araka 10 taona ary neretana ka raha mba mame fotoana kely mba handaminana an'izany aloha Olivier Kotovaza 10 taona raha tsy navitana an'izany de anao 10 taona ndray zany tsika metraka rafitra de tsy mba ifampatoko mihitsy hoe tsika va hoe mba vitatsika ao anatina enim-bolana zany na ohatry zany tsy mbola nisy tetezamita ny ohatry ny 2 taona latsaky ny 2 taona zany teto isao ihany zay tetezamita teto zany ny tena farany lava indrindra moa zany de le fatatsika hoe le 10 taona fa tamin'ny anane tsy tafatsangana ny fitondrana raha tsy taty amin'ny 93 nefa ny 91 no nivezena zany hoe farafakely zany 2 taona ka ny ao anatiny lalam-panorenana nefa dia misy ny andininy afana irika afana manisy manamboatra ny lalam-panorenana ary zay nge le nidiranay tamin'ny 7 hoe io nge azo atao manamboatra ny lalam-panorenana io ataotsika hoe trano-dandy anatiny manatevina sy manamboatra efa misy ny lalam-panorenana tady tio tsara fa izahay MFM de tsy nanaraka ary tsy nakato an'io lalam-panorenana io ane le lalam-panorenana io folosorarivo io zay nginandany io zay tsy nitarika ny olona tsy efireny io fa io zany no nanganana fanjakana
de io zany manaraka an'io tsika izay zany le ataon'ra hoe droit positif de de io zany no atao de ao anatin'io zany neritreretanay de hoe atao tranondandy ao anatiny manatevina azo atao foana manao fanorenana ifody ny fanitsinany rafitra sy ny sisa fa akana ny hevitry ny olona amy alala ny fifidianana amy alala ny fitsapakevim-bahoaka amy alala ny fakana ny hevitry ny olona ihany ko ny afahana miantoka an'izay zany de ny fandraisana anjara ny fifidianana foany ho anay MFM zany izay de nieritreritra fa tamin'ny 2 jona 17 izay no mitako hoe fokotany atao vonabokatry ny rapahefana ka fidina ny filohany de lasady hevitra izy zao ny olona ngy mirona am'izany daholo zao fa misy longy am'teny Andriamatoa Olivera Kotovazao hoe io rafitra ataontsika hoe le collectivité resahanao io zany firafitra io Antanatohatra commune région faritany mavesatra ka raha mbola ampiana ray hoe à 3 niveau ary tsika mitroka ka raha atao 4 niveau miampy fokotany io ve tsy voamaika tsika aloha zao faritany ny faritany ke zao tsy otsony à 3 niveau foana no atao 3 niveau zany fokotany commune de faritra de mijanona eo tsy fa ny tiako tenenina teo zany am'le hoe zay ngena metraka ny sosokevitra io atao ny olona rehetrarehetra fa mirona amin'io zavatra io rehefa atao zany fananganana ny assemblée nationale vaovao ka anao fanitsina ny olona lampandroenan'io zay de resy lahatra mihitsy ary matoky fa olany ao amin'ny assemblée nationale ho avy sy manaraka eo izany hevitra izany ny isainy mabe de hevitra ihany koa am'izao fotoana zao de le hoe ny mpitondra dia tsy mitana ny teniny meny ary manararotra ny fahefana zay nampindramina azy tao reny fifidianana rehefa tonga fitondrana de voakihana mafy tamin'izany moa zany mpitondra am'izao fotoana zao zay Andriamatoa R Jonary Mampianina zay fitondrana zay toananareo ianao hoe tandiso nanamarina zany hoe zay zany le mahatonga hoe aloha alaminy nisy atrikasa le hoe atrikasa nasionaly natao tany fianaratsony 17 volana aprily zay nikarakarain'le hoe 4F sa moa ny MFM mananandray anjara na tsy nanandray anjara tamin'izy ireny amin'ny hoe inona no atao arifanina mba tsy hahatonga n'le olona io moa isaky ny ambaratonga mihitsy hoe tsy ahevadika ho fanararotana le fahefana nampindramina azy tamin'ny fifidianana le izy tsy maintsy amy alalan'ny safidim-bahoaka ihany no afana miantoka an'izay fa raha hoe hevitry ny olona zay hoe angonina etsiroa no afana miantoka an'izany de tsy noko loatra ohatra raisiko aminao zany adivina mipetraka teto nge ny article 54 mipetraka hoe de no isakitsaina ny lalam-pandroenana de tsy voazy ny article 54 zay zany resahana efa fantatra zany fa ao anatin'ny article 54 dia ny manana ny maro anisa ao anatin'ny antemera-pirenena no manolotra ny prime ministre ho tendrena inona ny zava-misy tamin'iny fotoana iny zany dia niterena fotsiny am'izao hoe de fa ny anay zany zay ny maro anisa ato de zay atolotray zany ny tsy maintsy mitendrena tsy zay ngy voalazany lalam-pandroenany fa tsy maintsy tenerana eo amin'ny filohan'ny repoblika sy ny manana maro anisa izay atao prime ministre ny fahenona azy ny famarinana tsy fantatro fa anaran'olona tokana no netana tamin'ny 2014 nomena ny président repoblika de ny tsy fahaizanao fampiarana ny article 54 ve no anomezanao tsy ny rafitra ainao ihany ny manome anaran'olona be de be isafidianany ny filoham-pirenena efa fantatra nge ny anarana anarosy teo nanina tsy naverina ndray tamin'ny 2014 hoe Rakoto Jean de Dieu de Jean de Dieu Rakoto de Jean Rakoto Dieu de ny nandarana azy ao anatin'ny listy isafidianana zay ngy le zava-nisy tamin'iny raha tsy lazako hoe manona anaran'olona fa izy moa tsy nalalan'izany hoe resapande Aja André de nanijanona teo ve azo atao ihany ny mifanaraka amin'ny fametrahana ahitana prime ministre ary zay ihany ny voasoratra ao anatin'ny article 54 raha zay lazaina hoe nisakitsahany de eo am'izay tsika mitady izy na nisakitsaka lanjalanjao tamin'ny 2014 sy am'izao
2018 zao izy nanitsakisaka zany hay ve azo atao ihany no manendry olona hafa rehefa tsy mety tsy voekeny président république reto anarana sasany mbola nahitana hafa de tonga ny amitsay kristian zay inginy voasoratra anatin'ny article 54 io ohatrany tetena andreo mato Olivier Kotovaza fa lany fotoana fotsiny tsika taona ilalany 2014 ka tamin'ny tena lany andro mihitsika lany andro amina zavatra tsy mitombona anany zavatra voizina hoe manitsakisaka lalam-pandroana tsy nanazy ny article 54 de manontany izy tsy nanazy apitao fotsiny niseho tamin'ny 2014 de jereo am'izao izy tsy nanazy fa de hitatsika eo zany le izy hoe le fanasoketana sy ny famafazana lainga sy ny fivoizana hevitra tsy araka ny tokony izy izay ny mamodika an'ity fireneny ity fa ny rafitra eo ihany fa le olona miasa ao anatin'ny rafitra ny tena manimba zavatra zay teo moa zany resarana hoe fanitsakitsahana ny article 54 fa am'izao fotoana zao ihany koa rehefa to Olivier Kotovaza de hoe ady hevitra be ty hoe pré-campagne tsy pré-campagne efa propagande satria fa misy am'ireo mpanao politika sasany misy na tsy tena mbola antonona ho candidat mitety faritra mamory olona miteny voalaza moa tsy fantatra amin'ny tsiprino fa zay hanimbahino ohatran'ny mandeha makany hoe apio de lakle moa natao sarisary ao anatin'le izy ho anareo anatin'ny MFM mahita an'ireny de misy ny olona mateny hoe mangina ny CNI mangina ny CFM mangina izy atoko ny tena tokony tena mitranga ohatran'izany lizy aleo zao sininy manaraka an'io zay izy no ataontsika hoe gardien miandro manaraka ny lalam-pifidianana zay misy eto amitsika de mampiasa azy ao am'izay le mpifaninana rehetrarehetra teo fa ny mikasika ny pré-campagne zany araky ny lazaindrareo hoe tsisy an'izany vocabulaire zany nge vocabulaire juridique moa ny volasany voalohan'ny seni anazy fa de hoe io zany tsy mbola misy an'izany lalàna mametra an'izany pré-campagne zany eto amitsika de zay zany tokony eny na zava-tsara ho atsika rehetrarehetra zany tokony fanitsina an'izay lafin'izay fa zay zany tsy voahitsy fa tsy miprevoir an'izany fa ho an'ny mpanao politika kosa de zao ho anay na ao amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany vo vita ny fifidianana dia manomboka avy eo ny campagne ny pré-campagne moa zany raha ny tena mariny vo vita fotsiny zany iatrena fifidianana resy tam'ity de tonga de efa manomboka manarina manomboka avy eo de ohatr'izay nge zavatra nenatsika teto hoe ny olona zay lany de manatanteraka ny programmany de fa campagne inginy ho azy pré-campagne ho azy iny hoe manatanteraka vita ve ny zavatra tsy vita ho an'ny mpanotra de mametraka hoe vavabe ny nataon'ny mpitondra sy ny sisa fa de diso daholo reto efa pré-campagne ihany koa ngereny le mandeha mandoto olona manasoketa olona sy misasany ara omena anaram-bositra daholo le mpitondra zany ao anatin'le izy efa anatina pré-campagne inge zany nisany adevitra ihany koa am'izao fotoana zao sy miteraka resabe de mikasika natao hoe corruption électorale io moa samy manana mety hamaritana azy le tolotolotra zavatra na tolotolotra vola mba hahafahana maka ny safidy na ny hoe manodina mety ho fanehoana ny safidy rehefa tonga ny latsabato tao anatin'ny code électoral mamefy ihany fanaovana zany fanolorana fanomezana zavatra mandritra namelohan'le fotoana fanaovana fampelezan-kevitra kory ary nareo io zany misy famerana hoe misy plafond tokony hoajaina zany amin'ny vola ampidirina ao anatin'ny fifidianany fa iny zany raisana hoe mampiady sy ny sisa ihany koa zany fa de hoe tsy voafetra ihany koa zany mikasika an'izay hoe kolikoly ao anatina fifidianana ino zany de sady manamafy fa ny fifidianana ny fanombohan'ny kolikoly ary ao anatin'ny fifidianana ny akanany fon'olona dia tsy vitany hoe itedavana lalam-bola maizimaizina amatsinan'io fa rehefa lany vola sy lany erena ao anatin'io zany ka lany ny asa voalohany na roa taona telo taona de famerenam-bola zay lany teo zay ngeny tsy mampandroso atsika eto hoe de le corruption
na le kolokolo zany a de lasa mazava ho azy a kolotsaina iainana eto amitsika ary zay zany no nezahana tamin'ireo lalàna fehizoro reo zany hoe ifehezana an'izay hoe mba tsy ho am'izay loatra intsonytsika nefa moa fa tsy arak'izay zany mipetrany a fa de mbola tsy voafehy zany am'izay lafiny kolokolo zay a hitatsika maso ange zany zao hoe mampiasa ny vola zay nampiasainy tamin'ny fanondranana ny volamena tany ivelany ange sasany zao hoe fa io nefa ve de aiza le tena andraikitra sy le tena adidy am'le resaka hoe éducation zay isan'ny ndraikitra ataon'ny atoko politika ihany koa manao le éducation citoyenne moa zany mba tsy sa koa le ataondreo ataontsika hoe fiarahamonina civile zay misehatra amin'ny lafiny ny fifidianana manoloana zany satria etogna zany tsy mandeha amina foto-kevitra ntsony reo ato Olivier Kotovaza fa resaka fotobola sy foto-javatra fotsiny no tena marina zany etsy ny foto-kevitra tany amin'ny fotoana talohan'ny 1.50 teo zany a tena mipetraka tsara mihitsy ny foto-kevitra fa rehefa nitra atsika hoe ny fandikatsika n'le libéral démocratie libérale teto amitsika zany no nandeso zavatra zay mila renina ihany koa zany ao anatin'ny lalàna feny antoko politika fa ny antoko politika de natao hitaiza fa tsy natao hizara vola tsy natao andeha vidy safidy fa natao hitaiza ary ny fandresen'rahatra ny mpifidy no azahoana vato ary azahoana fanjakana zay zavatra zay zany a no mila hitsy hiamboarina ao anatin'ny lalàna feny antoko zay zany a mbola misy manjavozavo zany am'izay lafin'izay eto amitsika ary marina ny teninao hoe tsy mandeha ara-poto-kevitra ntsony inge fa risabola no iainany ety zay tokoa zany zava-misy eo a fa mizana ihany no ferana tamin'ireo lalàn'ireo le nivoaka reo zany a izay le gaborarak'izay tam'izay manko nametrahana hoe ny indépendant de satria reny tsina no manakorotana an'izay le hoe foto-kevitra zay sy ny foto-kevitra nandeha fa ny hoe zay manambola sy ny sisa ny lany a de inona nanimba ny paysage politika ny filazako azy a eto amitsika de io teraka ny kolokolo rehetrarehetra de hitanareo hoe misy kolokolo etsy misy kolokolo ery fa ny tena fototra ao anatin'io de zao manambola de mampiasa vola fifidianana de rehefa lany a mamerim-bola de ny vahoaka daolina miantoka an'izay resaka rehetra zany rezo zavatra misy io zany raha fahitana azy de mbola mety tsy voadingana aloha zay mety tsy voadingana raha am'ty fifidianana ho avy ty aloha ka misavorovoro be tsika eto tamy mikasika an'ireo lalàn'ireo a de nandeha ny ady hevitra be lehibe hatram'ny fihetsem-bahoaka sy ny sisa le izy koa nge ny demokrasia ny azoko resahana de hoe io nge tsy mana avy any an-danitra ohatrany tamin'ny andron'ny Moïse na Mosesy hoe de ara-tsamy mana de samy mitsipona anany iny de fa io zavatra ady isan'andro ny fametrahana ny demokrasia ka raha tsy misy zay ezak'izay sy zay fandresen-dahatra zay zany le zavatra zava-dehibe tokony ho azotsika tsara le demokrasia manko a zavatra ohatrany hoe teny vahiny ampiasainy fa ny tena marina teny irany io ifamperana ao anaty vahoaka ny zavatra atao ka raha vo izay le teny irana zay tsy voaja dia mazava ho azy a fa tsy tafapetraka ny tena hoe fenitra amy demokratika eto amitsika raha rotana moa mahito anao fa ny fotoanantsika mandeha ihany a tato ato zany de somary ny sedra olana ny teo amin'ny sehatry ny fitaterana antanàn-dehibe indrindra nisy fitokonana ray andro nataon'ny mpitatotra ohatra tamin'ny alarobia taorianany 24 volana jona fa 17 volana jona raha nahita ihany fiatraikany ianao efa minisitra ny tatana zany fitaterana zany tamin'ny fotoan'andro io resaka fitateram-bahoaka io a tsy ny fitaterana ihany fa ny lafim-piainana rehetrarehetra eto amitsika zany de mila fanamboarana daholo tamin'izay minisitra moa zany de fantatro tsara
fa ny adivitra mikasika an'ireo olon'ireo reo tompona andraikitra am'ireo zany fa de hita nefa ny fitaterana de misy lesoka ihany eo amin'ny ahoana moa zany filazan'zany hoe tsy maleo sara ny vidiny zay zavatra zany tsy voahaja amin'ny fidangany vidiny solika sy ny fahefa-mividin'ny olona sy ny sisa dia voafetra ao anatin'izay zany ny ahafahan'ny mpitatitra mivelatra ka tsy ny mpitatitra ihany fa na eo amin'ny lafiny famboleny zany na eo amin'ny lafiny fiompiany zany sy ny sisa raha tsy milaza fotsiny amin'ny resaka io le alatromby io ngerany tena marina de zao hoe fitadiavana nanombony izy io de fitadiavana hena mora ho an'ny olona satria ny fahefa-mividin'ny olona zany ambany de ahoana na fanamivarotra hena mora hena alatra zay ihany iny ka otrotr'izay zany ny fanden'io zavatra io ka raha miresaka fitaterana ianao ny fitaterana io zany misy olana ao anatiny eo tsy maintsy fampiresana ihany aloha no ahafahana miatrika an'izay fa ny tena zava-dehibe de zao fiatrena ny sehampiariana ray manontolo mihitsy eto amintsika no mila tena hoe fandalinana sy fandaminana vaovao mba hidirantsika amin'ny ataontsika hoe fiariana mitodika amintsena na économie de marché tena madio ary mazava ahafahan'ny olona velona zany fa ny adevitra mipetraka ihany koa tsy manoloana zany de hoe tsika ve de tena fiheziny le hoe fiaraha-miasa amindreo mpamatsy vola am'le hoe tsy azonareo atao zany hoe le fanjakana resana eto hoe tsy azo le fanjakana atao mihitsy ve manao subvention amina sehatra zatsy zaroa fa hoe tsy maintsy isy tandro fanjakana avokoa reny de nifitsika mbola marefo be zany le tissu économique atsika tsy afaka manao an'zany rehetrarehetra zany de tena noho zany hoe de tsy mba afaka manao mihitsy ny fanjakana ezaka satria subvention moa zany tena mampimenimeny eo mba ataovy le subvention mba isen'le compensation moa zany raha ny eto am'le transport eto Antananarivo zao de nefa ny sehatra hafa ny fambolena ihany koa mety toko mba mila an'zany ny any amin'ny sehatra hafa ihany koa mety mamila le subvention satria mbola misy loatra elanela io zany de lasa safidy politika le izy nanaovako hoe safidy politika zany subvention zany de politique zany hoe ahafahana hoe inany zava-dehibe indrindra omena lanjany ny lafiny ara-toe-karena ve ka ananatsika sehatra madio sehatra milamina sa ny tombotsoa vetivety zay le nataontsika hoe le solution pommade subvention nge raha tena marina solution pommade raha tena marina de zay io fa tsika kosa aloha de tsy tokony ho fehezina na baikon'ny olona avy any ivelany mikasika an'izay fa arakaraky ny mpanao politika eto amintsika zany aleo mihitsy zay nge le ilanan'le hoe tenerany araky ny teny malagasy hoe na mahay tahaky n'inona raha sakay rehefa tenerana lany ihany ka ny tenerana ny voalohany indrindra ny fampiresahana ny faharoa dia fanehoana safidy fifidianana ka rehefa ny tiany olona zany ny anaovana subvention daholo hatramin'ny vary sy ny sisa zay zany no heverin'ny olona hoe ahafahany miaina dia zay zany no mpitondra fidiny hitondra azy eo raha hoy izy ny sasany hoe avelao soatra kokoa ny sehampiariana sy ny sisa ka mba mahaleo sara ny vidiny rehetrarehetra mampiasa vérité de prix sy ny sisa de zay ny fidiny de zay koa zany lalana le ka io tenerana ihany zany ny vaholanao anatiny io fa tsy ny any ivelany akory ny baika atsika eto ny fotoanantsika moa zany manana fetahina Andriamanitra Oliver Kotovazava tsy maintsy mba ho antaninanao ihany ty satria anao aloha zany isan'ny nahafantarana ianao ihany koa fa angakaingan'izay anao mitondra raha any amin'ny fitsarana aizy reny raha reny zao tamin'ny fiandany volana me anao na tsy aro sahirana ihany tamin'ireny tranganjavatra teny ampatsakana misy ny toeram-piasanao talohan'izany ihany koa nisy le olana teny akoron-drano reny nga mety efa vita aloha tamin'ny resaka fanaovan-gazety tamin'izao fotoan'izany fa ny farany teo efa niravina za aloha de mametraky tsy miravina zany tsy mbola misy resaka miravina fa izay kosa dia manaja ny fisarahany fahefana hoe zay aty amin'ny mpanao lalàna de eo ny mpitsara efa mametraka ny fitarana sy fitoriana zahay
any amin'ny fitsarana de miankina amin'ny fitsarana zany ny mikasika an'izay zavatra zay ny andraikitra zay ho raisiny fifananomboka zany ny fanadiadinana nataony de tokony toy zany fanadiadina fa raha izay kosa de tsy mialavena mihitsy amin'ny fitakina fiarovana ny zoma olona nay zay tsapanay fa vohitsakitsaka sy vohosihosy tao anatiny reny toe-javatra reny. Ya zay ny lafin'ny politika zay ihany koa mety anakatonana an'ity donakafo tamin'ity takariva ity sorona betibelo ny fivaniananao fa ty moa mondial ty ka ianao manahoana fa quart de finale manomboka rapitso Olivier Kotovaza mijery baolina ianao sady hoe baolina fa ty amin'ny baolina politika ihany taloha manaraka baolina ihany manangeny manaraka baolina ihany zany fa de isan'ny mba ekipa ina aloha maka France ianao za tsy maka France fa maka Afrique Afrika no alaiko za tsy maka France mihitsy eny ary andreo ato Olivier Kotovaza olon'ny Madagasikara dia secrétaire général ny antoko MFM izy no vahiny ny fandarana donakafo tamin'ity takariva ity sorana be deabe anao tamin'izay adinidinika sy tapatapakahatra ary tonana fomba fijery ihany koa mikasika ny raharam-pirenena indrindra moa fa nibahana kely mikasika ny fifidianana sy ny manodidina azy de manitra be mbola ho avy makasitraka ny mpiaino radio ny top radio zany miakasitraka anareo eto amin'ny top radio rateo napiatrano anay androany ny tavatava sy ny dinidinika mikasika ny raharam-pirenena misaotra indrindra. I Dolisy Eratovony tetsy amin'ny lafiny teknika Roland Breton teto amin'ny fitafatapana makasitraka tompokolahy mandrapitafandray tompoko vavy. Dunakaf